Ny mety toetry ny andro any an-dranomasina, ny alakamisy 19 martsa 2026 amin'ny 6 ora maraina hatramin'ny zoma 20 martsa 2026 amin'ny 6 ora maraina. Aoka hitandrina ny any an-dranomasina na tsy misy aza ny fampitandremana mahakasika ny morontsiraky ny Nosy. Ho an'ny morontsiraka atsinanana, tanjon'ny bombahomba hatrany amin'ny tanjona Angotsy, hanoro ny tandrifin-drahona ny vao maraina. Ho avy atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 20 hatramin'ny 30 kilaometatra isan'ora, hahatratra 40 kilaometatra isan'ora any amin'ny faran'ny fe-potoana. Hanonja be ny ranomasina, avo ny onja, hanodidina 1,5 metatra. Tanjona Angotsy hatrany Mahanoro. Hanorina tandrifin-drahona indraindray, indrindra ny maraina. Ho avy atsimo ny rivotra ka ho 10 hatramin'ny 20 kilaometatra isan'ora, hahatratra 30 kilaometatra isan'ora indraindray. Hadin'ny mpanonja nanonja be ny ranomasina. Avo ny onja, iray metatra ho an'ny morontsika Analanjirofo sy Ambatosoa. Hahatratra 1,5 metatra kosa any an-kafa. Manoro hatrany Taolagnaro. Hanoro ny tandrifin-drahona indraindray. Ho avy atsimo ny rivotra any amin'ny tapany avaratra ka ho 10 hatramin'ny 20 kilaometatra isan'ora. Ho avy atsinanana kosa ny any an-kafa ka hanodidina ny 20 kilaometatra isan'ora. Hanonja be ny ranomasina. Avo ny onja, 1,5 metatra. Hahatratra 2 metatra indraindray. Taolagnaro hatrany amin'ny tanjona Vohimena, Andrahona vitsy. Ho avy atsinanana ny rivotra ka ho 30 hatramin'ny 40 kilaometatra isan'ora. Hahatratra 45 kilaometatra isan'ora indraindray ny alina. Anonjabe ny ranomasina, avo ny onja, hanodidina ny 2 metatra. Ho an'ny morontsiraka andrefana, tanjon'ny Vohimena hatrany amin'ny tanjona Ankaboa. Ho maina amin'ny ankapobeny. Ho avy andrefana na atsimo andrefana ny rivotra any avaratr'i Tampolo ka ho 10 hatramin'ny 20 kilaometatra isan'ora. Ho avy atsimo atsinanana kosa any an-kafa ka ho 30 kilaometatra isan'ora. Ho avy atsimo ny rivotra amin'ny morontsiraka rehetra manomboka amin'ny takariva ka ho 20 hatramin'ny 30 kilaometatra isan'ora. Hahatratra 40 kilaometatra isan'ora indraindray any amin'ny tendrony atsimo. Hadin'ny mpanonja na onjabe ny ranomasina. Avon'ny onja, hatramin'ny 1,5 metatra. Hahatratra 2 metatra any amin'ny tapany atsimo. Tanjona kaboatra any amin'ny tanjona vilanandro. Mety hisy orana tandrifin-drahona indraindray ny maraina. Ho avy andrefana ny rivotra ka ho 10 hatramin'ny 20 kilaometatra isan'ora. Ho avy atsimo kosa manomboka ny alina ka ho 20 hatramin'ny 30 kilaometatra isan'ora. Hadin'ny mpanonja ny ranomasina, haavon'ny onja, 4,5 hatramin'ny 1 metatra. Tanjona vilanandro hatrany Analalava. Hanorina tandrifin-drahona mahalana ny maraina. Ho avy atsinanana ny rivotra amin'ny maraina ka ho 20 hatramin'ny 30 kilaometatra isan'ora. Ho avy andrefana kosa ny atoandro ka ho 10 hatramin'ny 20 kilaometatra isan'ora. Ho tonina dimy mpanonja ny ranomasina. Haavon'ny onja, latsaky ny 4,5 metatra. Analalava hatrany amin'ny tanjona Pomba-Omby. Mety hisy orana tandrifin-drahona indraindray eo anelanelan'Analalava sy Nosy Be. Fa avy atsinanana ny rivotra eo anelanelan'i Nosy Be sy ny tanjona Pomba-Omby ka ho 20 hatramin'ny 30 kilaometatra isan'ora. Hahatratra 40 kilaometatra isan'ora indraindray rehefa manakaiky ny tendrony avaratra. Hiovaova kosa any an-kafa ka ho 10 hatramin'ny 20 kilaometatra isan'ora. Ho tonina dimy mpanonja ny ranomasina. Haavon'ny onja ho latsaky ny 4,5 metatra.